Miarahaba antsika hatrany izahay fiomanana ho any an-danitra ihany. Arahaba ombieny ombieny, arahaba ny voalohan-teny. Arahaba no arosonay avy hatrany, arahaba soa sy lany. Arahaba samy finaritra, arahaba samy tahian'Andriamanitra. Izahay groupe fiomanana ho any an-danitra dia faly mizara vaovao mahafinaritra. Raha te ho any an-danitra dia mba hihaino ny tenin'Andriamanitra. Aza variana amin'ny eto an-tany ihany fa mba isaino ny any ambony any. Kolosiana toko fahatelo andininy faharoa no manambara an'izany ary aoka ho vakintsika ihany. Sambatra isika ry havana malala satria mbola mana an'i Dada malala izay mikarakara ny fanahy satria tiany isika ho voatahy. Matio toko faha-25 andininy voalohany ka hatramin'ny faha-14 dia milaza an'izany daholo indrindra fa ny virjinina folo. Ny dimy amin'ireo dia adala satria maty ny jiro mpanala ka simba tafiditra ao amin'ny fanjakana fa trakatona aoriana ny varavara. Hafatra amintsika ry havana malala, aoka isika mba tsy ho tara tahaka an'ireo virjinina adala. Jesosy anie matoa izy mbola tsy tonga dia mbola tsy tara ka aoka isika ho vonona tsara fa ho avy Jesosy amin'ny fotoana tsy ambara. Andriamanitra dia fiandohana ny fiafarana izay lazaina hoe Alpha sy Omega. Ao amin'i Jesosy no misy ny fiainana ka noho izany isika dia tokony tsy handà. Anjelin'i Jehovah hiaro antsika tsirairay avy any, n'aiza n'aiza toerana alehantsika any. Be mokondoha amin'ny finoana ny groupe fiomanana ho any an-danitra satria izay misisika ihany no tafakatra. Velona ato anatiko Kristy satria Izy no mitantana an'ity ary ny hanadino Azy dia ataoko sanatria. Ny herin'i Jesosy dia toy ny herin'ny dinamika ary izay miaraka Aminy dia tsy maintsy tafita satria mipoaka foana ny dinamika. Iza indray ary no hahita e? Ekeo ary ny tenin'ny Tompo dia tsy maintsy mandresy fa tsy mba ho resy. Fiadanana mandrakizay ao an-tranon'ny Ray. Hofaranako eto ny tantara na dia mbola misy ny tiako hambara satria ny fotoana dia manam-petra, veloma amin'ny havana rehetra. Aza manadi, aza adino ny manao j'aime ny page fa sady mihaino ianao no magnala azy dia ho hitanao miseho hatrany hatrany izahay groupe fiomanana ho any an-danitra ihany. Raha mahaliana anao aza variana amin'ny kilalao fa andao hiaraka aminay hakalaza ny Tompo mandrakizay. Dia mbola manantena anareo hatrany izahay fiomanana ho any an-danitra ihany. Amin'izany fiavian'ny Tompo izany dia aoka isika vonona hatrany hatrany. Faly mankasitraka antsika rehetra amin'ny fihainoana hatramin'ny farany. Samy tahin'ny Tompo daholo.